Salama daholo a, salama daholo tsika rehetra amin'izao harivarivan'ny zoma manifaika angambany raha izay ny filaza azy a. Ny tena marina dia tsisy fotoana amin'izany intsony ary na ny adidy sy andraikitra an-tokantrano ara lasa tsy araka sy tsy tratra angaha raha izay no tenenina azy ka ny antony mahatara tahaka izao dia noho izany adidy sy andraikitra aman-draharaha. Ary tsy maintsy misy ihany koa ny fanadihadiana sy ny fifampidinihana amin'ny zavatra rehetra izay atao satria sao mandeha amin'ny lalana diso, sao mandeha amin'ny lalana tsy mety ka manjary manimba zavatra ka izany rehetra rehetra izany tsy maintsy atao ary raisina ho andraikitra fa tsy hoe adidy akory satria ny araky ny teneniko foana hoe ny tena olana amin'itony fandaharana itony ne raha ny amin'ny ahy manokana aloha zany de tsy de mety loatra le ohatra sanatrian'izany ianao Miteny miteniteny foana ary tsy manaja olona amin'ny zavatra atao na hoe misy zavatra diso ihany koa ny zavatra tenenina. Ka mba hialako amin'izay zany dia aleoko mifampiantso miresaka amin'ny anona sady manadihady ihany koa fa ny resakitsika androany moa zany dia resaka Base Tuléar ihany no malaza moa zany an, dia hiresaka ihany koa tsika momba ny ny tamin'ny 2021 iny, 28 mars 2021 ny andro nahafatesan'ny filoha Ratsiraka Didier Ignace tamin'izany andro izany, ilaina ihany ny mampatsiahy hoe iza izany olona izany ary inona ny zavatra tokony ho raisina tamin'izany olona izany satria ny olona rehetra hoa tsy dia hoe foncièrement ratsy daholo na hoe tsara daholo ihany koa, tsy maintsy misy foana ny ratsy tsy nataon'le olona, tsy maintsy misy ihany koa ny tsara ary zay foana zay no maha olombelona antsika zany. Miala tsiny amin'ny volombava satria tsy misy mihitsy le fotoana zany tena teneniko hoe tena sarobidy le izy an, ary izy io koa ohatran'ny mety amiko le izy misy ohatran'io misy le izy ohatran'io mety amiko aho satria Ohatran'ny mihazakazaka kokoa zany le ato le ao an-tsaiko rehefa mafanafana ny ato de ny aty nefa mangatsiatsiaka satria sao hitanareo angamba somary décapotable ihany le izy an, de aty amin'ny sisiny zany mba mafanafana fa raha ohatra décapotena daholo le izy lasa cabriolet daholo an, ohatran'ny rivotra fotsiny no miditra raha ohatra ka. Anompoko tsika ary. Ary miarahaba ary akory aby tsika, akory lahaly, mbola tsara, faly manonona mbola tsara, akory li, akory Madagasikara ray manontolo. Jereko tsara ny fandehan'ny Fomba fisamborana an'ny ray aman-dreny, rahalahy, fanapera, colonel. Averiko eto ihany an. Za moa zany tsy nanana occasion nahafantarana azy hoe nihaona. Fa à distance. Par personne interposée no nahafantarako azy rehefa tamin'izany andro voasambotra ary nogadraina izany olobe izany. Noho ny resaka injustice ihany io an. Izy io zany dia Raha ohatra zany tsika hoe hampitaha olona amin'ny colonel Fanapera de ohatran'ny tante aho tena hiteny hoe. Ny olona mifanakaiky toetra, on va mettre ny condition hoe toute proportion gardée, dia ny colonel Richard Ratsimandrava. Zay tena tsy tia corruption ihany koa, ary tena tsy tia injustice. Misy olona me tsy mahalala nareo ngambany, tsara ihany fantatrareo zany, satria raha fampahatsiahivana an'ireny olobe ireny zany tantaraiko aminareo ahoana moa zany hoe Ratsimandrava zany. Tsy tia zavatra maizimaizina zany. Tsy tia zavatra tsy mazava zany. Ohatran'izany koa ny colonel Fanapera. Tamin'izy commandant ny groupement tany Toliara moa indrindra indrindra, anisan'ny tena nahafantarana azy. Raha hiresaka tsika momba ny colonel Ratsimandrava dia zao. Ary tamin'izany dia efa mba fantafantatra ny tovolahy zany raha zay ny ilazana azy hoe ahoana izy. Maro ianareo no tsy mahalala fa zany Richard Ratsimandrava zany dia nanao karate. Nanao karate zany. Ary mbola velona i Ingahy Patrick que je considère comme mon cousin d'ailleurs. Salut cousin. Na hoe Bilo. Tsisy izay tsy mahalala an'izany atao hoe Bilo zany. Fa raha ohatra nareo te anisan'ny champion de Madagascar zany, mipetraka any Marseille. Anontanio azy tsara hoe ahoana izany Richard Ratsimandrava izany amin'ny fomba fitondran-tena. Mahitsy, tsy mibiloka, manaja olona, manetry tena. Très travailleur, bosseur, intelligent. Ohatran'izany koa Andriamatoa na i Colonel Fanapera. Izy an, rehefa nandeha le révolte, rehefa voasambotra izy ka nigadra, de teo no nanomboka nahafantarako azy, ary rehefa nitantara momba anazy Andriamatoa Ratsiraka Didier, tam'izany andro, sy ny olona fantatro, dia nahafantarana fa tsy olona mikoso-maso eo anatrehan'ny fatahorana. Tsy ny kolonely Fanapera zany no hoe andeha hihemotra amin'ny zavatra masaka ao anatin'ny sainy, ary jereo tsara na ny zanany ary, na ny zanany ary tena olona tena hoe tena carré, fonceur. Hitanao hoe misy miampita le ADN zany. Tam'izay no nanomboka nahalalako an'le olona, ary le droiture-ny, taty aoriana moa misy an'ireny reportage ireny mivoaka zany an, de rehefa nanomboka an'izay ny fikambanana FIMA izay, ary za ty tsy mahalala akory an, aika za efa tany amy 2016 tany, de efa contre an'io Base Tuléar io. Da tellement le zavatra mi-s'accumule, tellement le zavatra mi-s'enchaîner. Fa raha tsy olona no nampatsiahy anah hoe efa tam'izao anie tsika de efa niresaka an'io bainina e. Tsy tonga saina aho. Hay tokoa moa ny filoha Ratsiraka efa niresaka an'io zavatra io hoe tsy mety io. Ny professeur Narson izay raha tsy diso koa. De zava-doza ny eo anatin'io. Tsy nde mandeha ny colonel Fanaperana nanazava hoe zava-doza io. Ka miteny hoe je suis Masikoro, je suis inona le akiray eo, Masikoro de indray je suis Fanapera. Tsy afeniko re re olona fa misaotra an'Andriamanitra tsy nomena anahako ny contrat de communication na ny gestion ny conflit tamin'io zavatra io, satria raha ohatra ny vakiko ny cahier de charge zany de teo aho vao nahita hoe tena ay saika nidy binga lah monsieur Fleury Rakotomalala, saika nidy binga lah Ralox, fa rehefa jerena les conditions environnementales, le contexte environnemental, tsy mi-permettre, tsy mi-permettre mihitsy ahafahana hoe hafa manko tamin'ny resaka Phelps Dodge sy na hoe Ambatovy. Certes, ary ny fanarahana, nisy convention fampisoniavana tamin'ny olona tam'izany hoe ty ala ity de afindra ary afindra aty satria andalovan'le pipe zany na le exploitation na exploration anaovana an'le izy, de misy ala tsy maintsy nafindra mihitsy, ary tao voasoratra tena noir sur blanc, napetraka ihany koa hoe ny majorité ny mpiasa recrutena ao anatin'ity projet ty de tsy maintsy gasy, ary raha tsy maharaka ny olona ny disponibilité ny asa na ny ay na ny efa ny traikefa zany am'le faritra dia afaka maka amin'ny aty amin'ny hafa, fa raha akon ino ty izy teo, compétence égale, de priorité ny eo am'le faritra. Am'ty akiray ty tsisy an'izany, tsisy an'izany, zany hoe le projet en lui-même est mal ficelé, ohatrany hoe misy olona zany maimaika fotsiny avy tany io zavatra io, de hoe vitany ty, atsika ny tanàna, atsika ny basy, atsika ny tafondro, atsika daholo daholo, atsika koa ny vola, atsika koa ny ain'ireo Malagasy reo, reo Masikoro sy ry Fanapera reo, ka tairo fa tsy akifezaka zao an. Teneniko anareo, gaga zany mahita an'izy hoe de ry amy front de combat ery zany an, de zanaky ny faritra ihany no mitabataba. Ganaina ndray toaina zany mipetraka fotsiny, il jubile reo reto fa miady ozy, il jubile. Rehefa ohatra tonga ny oay any arina any de hoe ah, ianao ve na ianao anyteny tamin'iny zany hoe tsy hoe marina fa ministra tamin'iny, fa raha naramarika anao tsy niteny a zany hoe io teny io zany zavatra tenenina androany mety hovidina lafo rapitro, ary ny tena zava-doza na mandeha en contradiction le izy rehefa tsy mandeha am'izay laoniny. Gaga ny jerany zany hoe le ministre concerné tsy cité mihitsy ao anatin'le zavatra, ao anatin'le zavatra miainga zany. Azafady, tsy andeha ampiady foko no ataoko eto a, fa mba misy ihany zany mba fampijerevana hoe tena ahoana kosa ty revy ty e. Totran'le zanaky ny faritra zany ampedina zany, de rehefa raikitra na hoe de mifanenjika eo ny zanaky ny faritra, de le avy aty amy fitondrana central zany ohatrany tonga ho mpandamina laminy nareo, fa a miaraka amy zandary amin'arivony aman-jatony, nefa reo zanaky faritra reo tsy miady raha tsy avy amy revy ataon-dralahy. Tena za zany mahita an'izy de zao hoe tsy resahana mihitsy momba an'le ministra zao. Tena teneniko anareo a, za efa niteny an'ity tsy indray mandeha na indroa hoe à partir d'un certain niveau, être intellectuel ne suffit plus, d'autres qualités sont requises. Zany hoe à partir d'un certain niveau, ohatra hoe président anao, tsy ilaina ny hoe mivoaka HCC anao na Harvard anao, fa rehefa manana bon sens ianao, bonsens, capacité de discernement, de efa ampy zay farafahakeliny. Gaga mihitsy aho zany hoe tena raha misy tena olona tena mitolona zany ho an'io Andry Rajoelina io, mivarotra ny eny tsy indray mandeha na indroa, de Tinoka Roberto Christine Razanamahasoa. Tsy nisy anie 73 députés raha tsy rainy ny impulsé azy tao e. Za kosa aloha mino fa tsy récompense zany hoe, na hoe tsy reconnaissance zany hoe nomena anao de alefa ry amin'ny ministère tsisy budget, tsy anino tsy aninona ry. En plus, ny budget anao mbola olona ray manapaka azy ary ambadika ary, fa tsy anao akory migérer azy. Fa le ministre mine zany de eo izy ny tompony andraikitra voalohany io revy io, fa tsy cité mihitsy ny anarany, tsy azo lotoana. Aloha nareo zanaky ny faritra ihany ao, de ao nareo mifandoto ao, mifanenjika eo zany ve le revy hitondrana an'le firenena? De le zanaky ny faritra koa amizay tsy malala ininona, apprécien'ny olona fotsiny, ataon'ny olona tohatra fiakarana fotsiny. Za miteny anareo, admettons, tsy anatriny zany, tsy anatriny zany, inestimable ny investissement, surtout fifandrafesana samy mpinamana, samy tanora niarany lehibe teo an-tanàna teo Toliary tao, lasa mpifahavalo avy eo. Inestimable zany investissement zany, tsy vola ny teneniko, investissement moral ao anatin'izany koa le mampinamana. Sacrifié nga Tinoka Roberto. Fa za miteny anareo, vita io tolona io ohatra, na ohatra vita base Toliara ohatra, mahay mahiny faraikitra ihany ony, sanatria aza misy anay zany, conditionnel zay, sanatria aza misy ane zany, sanatria aza misy ane zany. Teneniko anareo fa tsisy an'izany hoe ino ny zanaky Toliara no lasa ministry ny mine, Tinoka Roberto, non, fa mahazo vice président ny assemblée anao ao anao mipetraka, satria misy olona anankiray tsy tia anazy. an'ireo zanaka Tuliary reo a amina place importante. Tsy mahatsapa an'izany moa le tanora, fa tanora loatra koa manao politika, de tsy mahatsapa izy hoe za ty ne ataon-dralahy tohatra fiakarana fotsiny. Rehefa mamay ny tanàna de za foana ny devant, na Antananarivo na aty Tuliary io. Fa rehefa vita ny zavatra, olon-kafa no misinanina sy misolitika ery amy devant ery. Fa tsisy reconnaissance ny zavatra. Inona no ataoko ato amin'ny ministeran'ny transport ato? Tsisy haiko ato. Cadeau empoisonné. Any zany teneniko antsika. Tokony ny hoe tena miala tsiny amin'ny tena ty an. Hormis ny resaka politika, ny fiainam-bahoaka tena priorité ao anatin'izany zavatra rehetra zany. Da tsy mahalala marina ny réalité any an-tanàna, tsy mahalala marina ny réalité any am-potony. Fa ny heno de ny menace à gauche à droite, samy manao menace na mpitondra, samy manao menace na ny entina. Ka raha ino hono le olona sanatria? Sanatria. Misy olona tokoa manatanteraka an'ireny menace ireny. Inona ny zavatra hitranga amin'io firenena io? Inona ny zavatra hitranga amin'io firenena io? Mba tokony handinika ihany, tokony hieritreritra ihany hoe ity olona ity marina fa izy no tompon'andraikitra voalohany. Azo atao mihitsy ny hoe mandefa émissaire no miresaka aminy aloha au préalable. Rehefa tsy tapaky ny émissaire ny fampiresahana aminy dia tenenina mihitsy izy hoe ny filoham-pirenena mihitsy ny handray anao am'izao andro, am'izao ora. Manaiky ve ianao ny amin'ny confidentialité an'izany? Iza no tsy hanaiky an'izany? Iza no tsy hanaiky an'izany? Na mpanoratra toy ny inona ary ianao, ny filoham-pirenena miantso anao. Hoe raisin'ny filoham-pirenena hono ianao. Na ny aty an-tafy ara ohatran'izany. Rehefa miteny Emmanuel Macron hoe raisiko nareo opposition, de tany daholo na la courbette ara. Fanao zany amin'ny tany repoblikana. Fanao zany amin'ny tany demokratika. Fa tsy hoe rehefa tsy mitovy hevitra aminao le olona de tsy afaka miresaka aminao. Afaka miresaka aminao. Au contraire, miresaka ary nareo de tafavoaka ny marimaritra iraisana. Fa maninona mizatra amin'izany managadra zany? Satria ny olona zatra managadra zany de olona tontakely matetika. Olona tsy refesi-mandidy. Ma olona mahasahy mandray atsy zany hoe tonga de mandray amin'ny zavatra atsy zany, olona tsy manara-dalàna zany, ary olona tsy mba zatra manara-dalàna. Na fantany zao ara fa misy lalàna io, de ny ataony ihany no ataony. Tokony ho fantatritsika zay. Am'izao fotoana izao zany, tsy anjarako moa miteny ny détail sy ny anona satria zany zavatra zany saro-pady ny resaka fahasalaman'olona, fa olon-dehibe iny, tokony hisy fanafody ho an'le olona isan'andro isan'andro. Tiako ho fantatr'isika mianakavy, raha tsy diso ny renseignement tonga eo am-pelatanako dia mbola tsy nahita azy ny havany nanomboka tamin'ny lakamisy hatramin'izao. Inona zany? Ahoana re zany? Mba mivavaka ve lesy laisany e? Tena koa zany mba sanina baovy. Mba vavaka ve lesy laisany e? Raha mba bain'ny laisany moa natao an'izany. Tena ho tratran'ny laisany ve? Any aoriana any. Io ne le ty natao androany any no mivaly rahampitso e. Sao de heverin'lah hoe éternel lehilahy eo. Jereo, jereo Ravalo e! Mba olona ihany fa tsy mijoro hoe ahoana? Mba miezaky mitolona hanatanteraka ny tolona fa tsy tafa mihitsy. Satria mavesatra le poids-n'ny alahelon'ny olona tamin'ireny taona 2000 ireny. Raha vao resaka Ravalo tonga de i any amin'ny faritra tonga de efa non e, tonga de non ozy ny olona. Izao nefa ah, tena mba petraha lesy tsara fa ny Andriamanitra tsy andrin'ny lesy anie ity andrin'ny olona e. Ary tena miteny aho fa manozy taranaka anie ity io zavatra io e. Ah. Taranaky ny olona miditra birao, miditra biraom-panjakana, ah zanaky any nareo, ah reny olona nafinaritra reny, zanaky Fanapera anao, ah tena dadanareo kosa aloha tena, ah bravo amin'ny courage an, bravo, tena olona reny no tokony mpitondra fanjakana, ary marina zany. Reny no tokony korotam-by na hoe reny no tokony korotam-bolona na hoe kapsily. Fa ity kapsily ity de tena olona bandy, bandy tsisy hajany, tsisy classe. Tsisy fahaizana. Fa de kapsily e. Kipeo de bouche, de bouche an'io, kipeo de tonga de any anaty ordure, any anaty poubelle. Ny samboady anaovan'ny ery raha mivadika. Nefa izy no nilaza manam-pahaizana indrindra tamin'izany andro. De tsy mbo hitanao amin'ny fitaratra avy eo ty fitaratra ity manao effet mivadika. Quelle imbécilité. Ratsiraka ce visionnaire incompris. Tamin'izany andro aho, ny période ny socialisme no resahako aminareo aloha. Tamin'ny fomba fitantanana. Ho an'ny olona mahay mandinika zany amin'ny resaka hoe vivre en autarcie na hoe économie mikatona tahaka ny nataon'ny Japonais tamin'ny ère Meiji zany. Dia niezaka nametraka an'izany Andriamatoa Ratsiraka Didier. Tena hoe zavatra basique amin'ny économie mihitsy no nezahany napetraka sy nezahany nenjehina. Ary tandremo fa tratrany. Tratrany ilay izy satria ny nenjehany dia zao. Je vais diriger un Etat qui importe moins, du moins peu, mais qui exporte plus. Zany hoe ny Azafady an. Zany hoe mi-exporter betsaka kokoa zany noho ny mi-importer ny économie napetraka Andriamatoa Ratsiraka Didier. Ary mbola nampiany ny hoe dépenser moins aussi. De napetraka ny rigueur retraretra sy ny fanidina robinet retraretra ka ze tena hoe farany ampy any no nezahana natao. Ao anatin'izany ny vary, ao anatin'izany ny menaka, ao anatin'izany ny siramamy, ny pétrole tamin'izany andro izany. Ilaharana ny vary. Satria Ratsiraka, ny filoham-pirenena tamin'izany dia niezaka ny hametraka an'izany atao hoe indépendance alimentaire. Miala tsiny an. Miala fondro. Tsy zakan'le Malagasy le izy. Tsy zakany. Nefany tamin'io raha vao mivoaka an'i Madagasikara fotsiny le Malagasy dia manam-bola. Satria ny tamin'izany andro izany ny 1 franc de mbola teo amy 270 francs. Mbola natadidy aho tamin'izany hoe 1 franc 350 francs. Oui. Vidy tomobile bonne occasion tany La Réunion. Valeur na 7 millions, moins de 10 millions. 7 millions zany tam'izany 2000 francs. Tomobile super ino ty izy teo, Renault 5 zay, Renault 5 TS zay no vidina tam'izany. 1500. Zany hoe zany 1500 zany 3 millions 500, 5 millions 250. Taty 350 ny FF. Mbola niainako zany hoe 1 franc égal 1500 francs malagasy. Fa teo am'le fiainana tao anatin'le firenena zany, mijaly tamin'ny hoe filaharam-bary, mijaly tamin'ny hoe menaka, mijaly tamin'ny hoe luxe, hoe tsisy savony luxe, de savony hoe Palmolive zany sy Cadum tam'izany. Lasa zatra an'le niadana be tamin'ny androny Tsiranana Albert, Philbert, de misy ny sardine, misy ny fromage. Tsy hitatsony teny amin'ny étalage ny fromage sy ny sardine fa rara any, ka raha misy ny chocolat importé any, ka raha misy malagasy avana ny tenanay zao moa tam'izany, rehefa tonga avy La Réunion de mahavy le fianakaviana meraba, de ny tena ka vacances tsy mitondra sakosana valizy be zany a, fa valizy ety kely anakiray, de sachet nitondrana ny goûter any tena amin'io ao, le chocolat sy ny ino ty teo, fromage efa ampy mpandritry ny 2 semaines. De avana le fianakaviana, Fleury, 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 Zaky le rahalahiko efa maty, Zaky any miarabanao ohatran'izao izy, de sady raisiny le sachet anao, ianao mieritreritra hoe anampy anao izy zany, fa tonga de tsy hita iny. Tonga any fotsy efa ifampizarana izy menakavy, ianao mangasy eo mijery an'le papanao, anao papanao tsy mateny ko, mamanao moa inona lazainy eo, fa tonga de efa vita, lasa ny andravina sardine, tsy manana goûter anao. Tena tsy tatiny le malagasy le zany, satria zatra niaina atao anatin'le luxe tamin'ny androny Andriamatoa Philbert Tsiranana le malagasy. Nefany tam'izany ny vidin'ny vary na ny laharana aza tsy lafo mihitsy, tena tsy lafo mihitsy, tsy lafo mihitsy. Tsy tadidiko fotsiny ngamba izay 10 ariary ny kilao sa tsy haiko. Ndao ataotsika hoe 30 e, fa zany 30 teneniko zany ary efa lafo zany ho an'izay mahatadidy hoe tam'izany fotoana zany, tamin'ny andron'ny socialisme, ohatrinona ny kilao ny vary, litatry ny menaka angamba raha nisy de nisy ngamba 1000 francs. Tena marina ne zany teniko zany e, fa tsy zakan'le malagasy le izy, satria niainga tam'izay le hoe une économie autarcique zany a, na hoe plutôt fermé ao anatiny ao, dia avy eo miaina tam'izany daolo na ny sinoa na ny japonais sy karaha zay nieritreritra Andriamatoa Ratsiraka, ary tena ny asa mafy ny vulgarisation, Direction générale ny vulgarisation agricole tam'izany, ny asa mafy ny ingénieur agricole tam'izany, midina eny an-tanimbary, midina any amin'ny fambolena rehetrarehetra reny, ny famindrana olona, projet RECO angambany izy zay raha tsy diso a, famindrana olona tamin'iny Bevato sy iny Atsiromandidy, amy fahatsiromandidy Moyen Ouest iny tam'izany a, efa aminarivony ny olona nafindra tamindreny, fidramonina volontaire, ary tonga de encadren'ny miaramila, misy détachement tonga de mandeha makany tam'izany. Tsy. Tsy misy an'izany hoe zandary corrompu zany na hoe zandary kapsily zany. Tsy nisy an'izany. Tout était tena hoe matahotra an'le discipline sy le rigueur napetraka, surtout mpiasam-panjakana. Fa saingy zao mipoka moa ny 92. Rehefa mipoka ny 92, de ny zavatra nataondrareo voalohany de nidiny ny raffinerie teo, no nanomboka ny nidangana ny zavatra rehetra, dia nanomboka tsy nety ny fandehan'ny raharaha. Tsy ny tena nety daholo nataony a. Nisy reny le projet le maninona, éléphant blanc filaza azy, zay tsy nety zany ny dikany, satria niezaka mihitsy izy tam'izany hoe tonga de manao zezika fabriqué localement fa tsy manafatra ntsony a. Zany hoe tena hoe tena indépendance, autonomie mihitsy ny tedaviny ny ray aman-dreny Ratsiraka zany tam'izany andro zany, fa tsy misy dépendance hoe andeha hanafatra ry na andeha hanafatra ry. Ny fitadiavana tamin'ny recherche pétrolière tam'izany, gaz eran'ny Madagasikara, nanaovana ministère anankiray mihitsy, pour vous dire hoe il y avait du travail. De le bonhomme, il a travaillé, fa l'opposition a tout gâché par des manipulations incroyables et inimaginables, va-t-on dire. Fa de zay ino noho ny première étape amy fahatsiarovana ny ray aman-dreny Ratsiraka ho tohizatsika rapitso, satria rapitso ny andro sy ny ora nandevenana anazy. Ezaky tsika rapitso ataondro anao zay mety sy zay sitrapon'ny Tompo. Isaoran'Andriamanitra amy zavatra rehetra zay vitatsika androany, satria izy no mandamina ny zavatra rehetra. Ao arina kely ao a, mampilaza anareo ihany aho hoe anam-baovao ao fampizarana aminareo a, vaovao tsara, ka miomaninareo amy fotoana mamety azy ny ilazantsika azy. Fa zao aloha tsika dia mbola mitolona ho an'ny famoahana ny ray aman-dreny ny Fanapero. Zay ny amiko aloha zany no hitako hoe zay aloha ny voalohany, dia manaraka ny ambiny, fa de amy fotoana mamety azy. Amy laditsika resaka an'le hoe gouvernement en exil ny genèse-ny zany sy ny formation zany no fampiresahantsika zany, hoe ny tenako zany no anao projection hoe ohatrohatran'izao ngamby zany na ohatrohatran'izao. Fa ny tena promoteur moa nangatahany izy zany hoe ary zareo zany hoe andefa solotena ifampiresaka amitsika eto. Mbola ho avy ry zareo, fa tsy amy lahady aloha, fa ho avy ry zareo amy fotoana mamety azy. Ndao raha velomatsika mandra-pihaona indrindra. Ay, adiniko za zany de miteny a, mi-s'adresse amin'ny filoham-pirenena eto ity zavatra ity zandry lahy. De zao a, rehefa mitoraka foana ianao a, mitoraka foana, farany anao mety mahavoa masinangatra. Tena mariny zany teniko zany, fa managadra, managadra, managadra ohatran'io foana ianao, farany anao mety sahirana. Ary lizy teneniko anao a, fantatra nefa tsy ianao no tena tompony andraikitra an'ity fanagadrana isaka tetika ty. Tsy ianao no tena tompony andraikitra amin'io, fa raisy ny adidinao ianao kosa mba miteny hoe mba oka zay kosa e, tena basta lesy, fa tena ohatran'ny lisany hoe aminay menakavy ty zavatra ty ny antra, fa nareo afaky nitsoka sy hoe mety mafoy amy Madagasikara rehefa avy eo. Raha olona niazakazaka ho filoham-pirenena amy Madagasikara zany, tsy mafoy amy Madagasikara, tena tsy mafoy amy Madagasikara. Za raha tsy tonga teo amin'ny fitondrana, tena tsy tena aloha za tena lasa any amy nofo a. Lasa any amin'ny nofy io Madagasikara io, tena mijaly le firenena ranga, mijaly le Malagasy ranga. Tsy mataty anao zany de raha ohatra tena tia tanindrazana marina anao, ary raha ohatra anao tena tia ny mpiray tanindrazana anao koa. Tsy mataty ianao maheno an'io Malagasy io hoe mijaly. Za manokana aloha tena tsy afeniko anareo zany e. Lasa any amin'ny nofoko le izy. Amin'ny 2 maraina anao de efa tairina, raiso ny penina de sorato zao. De iny fa mandeha ho azy le tanana. Manoratra, manao article amin'ny 2 maraina. Zay zany mba nanarako anao zany. Raha sanatria, sanatria, sanatria. Tsy ianao anie ny tompon'ny aina e, fa Andriamanitra e. Ary Andriamanitra koa anie ny tompon'ny fandaharana e. Fa raha sanatria, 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 misy mahazo an'iny ray aman-dreny iny any. Sao dia heverinao fa ohatran'ny nini donia ary iny. Sanatria re tompoko. Za zany tena miteny anao, Andry. Relâchez io olona io. Tsy mahamenatra zany. Mifampiresaha, midina miresaka amin'ny vahoaka. Fa aza manao sarim-bavy ohatran'io. Tsy hoe matanjaka ianao androany, manana basy ianao androany, manana gendarme ianao, matahotra anao dia iny misambotra anao. Fa ianao nefa matahotra ihany, matahotra hihaona amin'le vahoaka ary. Tsy ianao no tompon'ny aina, tena teneniko zany. Fa rehefa zatra mitoratoraka, anatra ny ahy zany fa tsy hoe critique. Tsy maintsy mavoa masin'angatra, tsy maintsy mavoa masin'angatra. Aona moa zay le zobaviko zay? Tany tian'Andry Ravatomanga zany, fantany tsara. Rehefa avy nianjera moto zay sy le neveu-ako zay. Saiky maty zay tamizay. Ianao mba nanantena hoe fanambatambazana ny azo. Inona ny zavatra notenenina? Zay milingilingy any mipotraka. Tohizo. Tohizo ozy. Tadidio koa fa zay mahay milomano ihany no maty an-drano. De inona ny tohin'izay? Zay mpanagadra ihany no gadraina. C'est grave, hein? Attention, hein? La sagesse malgache et le karma. Tao ary, veloma tompoko. Finaritra. Lasa vetivety, vetivety fotsiny misy zavatra verifieko an. Avadiko. Misaotra indrindra. Samby ho tahian'Andriamanitra isika mianakavy ary zay ny zavatra vitako androany an. Aiza moa zany le zavatra teo. Fanao veloma tsika, veloma tompoko an. Mandra-peo anao.